Mitombo andro manalina ny profo sy ny endrika hitarafana fa fenosika nanjaka ny alatra sy fandikan-dalàna ny fifidianana filoham-pirenena natao ambolehitra farany teo. Tsy mila mikaroka akory ary tsy avy amin'ny antokom-panohitra no mampiseho izany fa orona tsara izay ilazany ny solombavam-bahoaka IRD ny fampiasana mpiasam-panjakana sy rafim-panjakana nampandaniana ny Andry Rajoelina tamin'ny fifidianana farany teo. Alefa tsaratsara zay mpanao gazety sy televizion mpitondrato sy adala fantako daholo délégué d'arrondissement tamin'ny filoham-pirenena toanana filoha fanompitsika manohana an' Orlando ananako profato zany président fokontany teriterenao ananako profato zany ato anatin'ny telefônina anakay ato. Ny tao an-trano ihany io nampiseho mibaribary io fa nampiasampiasam-panjakana délégué d'arrondissement endrika fandikan-dalàna nataon'izy ireo ary tsy namorona nananohitra be fahatany ireo kandida filoham-pirenena tamin'ireny fotoana ireny. Fanaovana ampamoaka nanoloana ireo tomponandraikim-panjakana maro toy ny lehiben'ny distrik ny dren sy ireo tomponandraikitra teo anivon'ny fampianarana sy ny maro hafa. Ity fanambarana nentin'ny solombavam-bahoaka volomboasary ity izay mandika tanteraka ny voarakitra ao anatin'ny lalàna fehizoro mifehy fifidianana eo amin'ny andiny fa 7 sy ny 5. Tsy azo ny mpiasam-panjakana sivily na miaramila na ny mpiasan'ny vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana atao ny manao fampielezan-kevitra ampandaniana kandida iray na ampiely sary famantarana na kabary amina fampielezan-kevitra ny mpiasam-panjakana izay tokony antoka ny tsy fitanilany. Eto mazava fa nampiasain'ireo mpiasam-panjakana ary araka ny andiny fa 7/17 ao anatin'ity lalàna fehizoro ity hatrany lamandy roa hatramin'ny 5 sy 7 no sazy miandry ireo mpandika lalàna. Ny fifidianana filoham-pirenena farany teo izay tsy mbola afaka an-tsainy maro noho ireo osoka sy alatra maro samihafa ary isany nampiavaka azy tsy mbola nisy tapahavitrihan'ny mpifidy ambany toy ny fifidianana nandaniana ny Andry Rajoelina iny. Vitsy ny mpifidy fa izao mbola nangalarina sy nandikana lalàna izao ihany koa nentina nazahoana ilay premier tour de vite. Ny marina tsy mba maty ary izao kobokompony marina izao ny solombavam-bahoaka IRD lany tao Mahajanga faharoa ka nilaza tsy nanontaniana. Mitodika any amin'ny voameramahaleo tena misana ny fifidianana indray araka izany ny mpanara-baovao taorian'ny ity tranga ity. Niseny izay araka ity lalàna fehizoro ity hatrany eo amin'ny andiny 8/17 miantoka sy manara-maso ny fanajana ny lalàna mifehy ny fifidianana hiantohana ny fifidianana ho ekeny rehetra. Andrasana araka izany izay ho fanapa-kevitry ny seny manoloana ity tranga vaovao ity izay manamarina ireo efa profo maro nomeny ny mpanaramaso ny fifidianana antoko politika sy firaisamonim-pirenena azy ireo anehoana fa tsy fifidianana ara-demokratika sy nanara-dalàna noho nisy teto.